Miarahaba finaritra tompoko lahy sy tompoko vavy. Tahaka ny mahazatra dia ny sary azo avy amin'ny zanabolana no isantarantsika ny fiarahana. Ambany ny tsindrin'ny atmosfera eto Madagasikara ary miandrandra orana hatrany ny eto amin'ny faritry ny afovoantany, torak'izany ihany koa ny any amin'iny atsimo atsinanan'ny Nosy iny ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mandrivotra kosa ny aty amin'ny tendrony avaratra sy ny morontsiraka atsimo atsinanan'i Madagasikara. Izay ny amin'iny ary fa toy izao ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ny rahampitso. Raha ny maraina dia andrahona ny andro ary mety ho arahina orana izany indraindray ny any Mangoro, ny eto Analamanga, Vakinankaratra, torak'izany ihany koa ny any Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra. Hanao orana tandrifindrahona kosa ny any Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hahazo oram-baratra ny any Fianarantsoa, torak'izany ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Ihorombe aty, ny any Avondrozo sy Midongy, ny faritra Anosy sy Androy. Hanao orana tandrifindrahona kosa ny aty Anosy Be Sambirano, ny eto Analamanga, torak'izany ihany koa ny any Itasy, Vakinakaratra, Mangoro, Marolambo, Haute Matsiatra sy Amoron'i Mahinihiny. Sisan'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana tombantombanana ao Ambandrira ho an'ny rahampitso dia 12 degré celsius, hitantsika aty Vakinakaratra, 15 degré celsius ny eto Analamanga, torak'izay ihany koa ny any amin'iny Fianarantsoa iny. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia mananika ny 37 degré celsius, hitantsika aty Antsohihy, eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius eo kosa ny faritry ny afovoantany. Raha mikasa hivoaka any ivelany ireto nosy vitsivitsy ireto ianao dia tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto. Ho avy ny orana ny any Paris sy Johannesburg fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Milan sy Nairobi. Hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka kosa ny any Bangkok. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Maurice fa hibaliaka be ny masoandro any Seychelles sy La Réunion ary ho avy ny orana ny any Comores. Dia izay indray ary ny météo antsika ho an'ny androany e. Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.